avy aiza. Izao no hafatra ho anao. Tia anao Andriamanitra. Natolony anao ny zanany, izay nitondra ny mangidy, nitondra ny mafaitra mba ho famonjena anao. Ianao angamba mety mieritreritra hoe izao ve ny toetrako dia mbola tia ahy Andriamanitra? Aza adino, tsy avy antso ny marina izy, fa ny mpanota mba hibebaka. Na inona inona fahalemenao, dia izao ihany, manatona, manatona, fa tia anao izy. Eh, aza variana mijery na mendrika eto ambonin'ny tany fa mitraka jereo izay hafaran'ny fanahinao rahatrizay miala ety fa mandalo ny fiainana eto ambonin'ny tany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Ho anao izay fatoran'i Satana amin'ny fahazaran-dratsy isan-karazany. Mety ho zava-mahadomelina, mety ho fitondran-tena maloto, na faharatsiana tsy hita lany, aza adino. Latsaka ho anao ny ran'i Jesoa Kristy, afaka manadio anao, afaka manafaka sy mamonjy anao. Manatona, manatona fa tia anao Izy. Aza mangatak'andro. Izao no fotoana mety. Aza mieritreritra ny hanova ny tenanao, fa tokana ihany ny Mpanafaka, dia Jesoa Kristy, Zanak'Andriamanitra velona, Mpamonjy izao tontolo izao. Manatona Azy, fa raha mandray Azy ianao, raha manaiky Azy ianao, raha mamoha ny varavaran'ny fonao ianao androany, hidirany, dia tadidio fa tonga Izy hanafaka anao. Aza miandry ela, aza mangatak'andro, zao ny fotoana mety, atoloro Azy ny fonao, fa miandry anao le paradisa zay tsy ahitanao fahoriana, zay tsy ahitanao fijaliana, tsy ahitanao ranomaso, fa fiadanana, fifaliana, fahasambarana no miandry anao rahatrizay. Zao ny fotoana mety.